Atolotry Nirimage ho anao. Torakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho nandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Makua Entertainment et JR Prod vous présentent Makua Tour 2022, le dimanche 30 octobre au Palais des Sports Mahamasina. Un spectacle inédit, hors du commun avec Shine, Denise, Jasmine, Boy Black, Dalvis, Shadow Banks, Lion Hill et El Joe. Les billets sont déjà en vente sur Ticket Place. Sponsor officiel, Telma. Zany no tena fahavoazana goavana mihitsy. Vola 50 millions be izao. Zany anie tokony ho tonga de aty amintsika izany vola izany. 50 millions. Ah, laviro lah. Elo lah ty. 50 millions zany anie ka tena vola be zany azony zany. Andraso aloha e. Nanomboka niainga tsika tany Itaosy a. Nandeha tsika teo Ampitatafika. Avy eo tsika naka an'le entana sy le hanina tary a. Naka an'ity akanjoko satroka hadino tasy a Nosy Be a. Mipetraka kely ianao a. Tonga eto tsika izao, inona no imenomenonanao an'izany 50 millions zany? Nanao course soavaly ve ianao sa nanao lalao tsapa-vitana ve ianao sa namaky banky ve ianao? Inona no imenomenonana amin'izany? Tsy azoko. Razokombe tsy mifoka, razokombe glouglou. Mahazo anao? Fa ny zavatra tena nitranga dia izao, telo izay no niaraka. Dia hozy izy ilay sinoa hoe omena 50 millions izay mavaly. Za ve za ve rangahy resaka dia mino ianao fa hanome an'izany tokoa ilay sinoa. Izy aloha no mahalalako fa tsy tsisy nahavaly azy. Eny fa izy ve hanome an'ilay 50 millions? Ka hanome izy. Sûr ianao? 10 millions hozy izy ariary. 5 millions ariary omena. Mahay question 10 millions ariary omena. Ty manome 10 millions ariary. Maninona tsy nantsoin'ny lahy? Mangina aloha elah fa apetrako amin'ny lala izy. Alefaso, alefaso e. Mila zay elah karazana ponitra. Ponitra toaka ve zany? Zay elah fa manontany sahady. Zany ve lesy de tsy ho hay ah! Zany 50 millions? 10 millions ty manome 10 millions ariary. 50 millions zany e! Sinoa manome 10 millions ariary. De zany de tsy hain'lah! Nen'lah zay le fahazarana misotro an'le toaka le hanina reny fa ny za ve de tsy hay lesy poncho coco. Efa noteneniny be reny, tsy izy. Eau vanille. Bera koa mbola niteny an'izay fa tsy izy. De voankazo ndray zany ponitra anana. Zay zao, zay zao no tenenin-dRajasy. Ee, tsisy mandeha amin'izay laoniny aho. Ponitra banane. Tsy izy va? Azo atao koa le inona moa le zavatra manitra reny? Za mbola nahita an'le hoe ponchoton. Inona? Potroton. Inona izany? Da trondro le thon e. Zay izany poutro fa tsisy nahavoa e. De ndry ny ahafapo e. Tena Ah, za aloha fa za tsy elah ny afapo, za tsy mety afapo raha izaho aloha fa tonga. Za ve le de tsy ho voavaly. De asesin'ny landraony zao ny legumes sy ny epices, ataony lao ny piment, ny gingembre. Adiny iray latsaka kely zay aho nanonona daholo. Poncho anamala. Tsisy pontsana mamy, tsisy. Inona ity le voankazo le ohatran'ny grenadine ity? Poncho grenadine, tsisy. Poncho manioc. Tsisy navoa fa de niala mihitsy. Rehefa eny e, zao ary zany e, alantsika ny anana, legumes, alana ny epices na ny laron-tsakafo. Zay. Alantsika voankazo. Zay. Ah, fa mbola misy hafa raha zany tsy maintsy Inona raha koa amizay ny e. ankoatran'izay? Afaka atao nge hoe azo indray ny atao e, poncho bois de rose. Zay koa. Tsy izy izany. Poncho Eben. Tsy izy izany. Poncho Pain. Poncho kininina re izy tsisy. Tsisy izy. Tapitra. Adiny iray latsaka dimy latsaka 10 teo tapitra. Afa-po aho. Ay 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 ao ry afa-po ary ah. Afa-po. Poncho inona ary le tsy voatonona amin'izany? Ah, poncho eau de Jirama. Poncho de pipi. Teo zay vao mivala-kezaka ilay izy poncho de pipi. Poncho de pipi. Salama, Balika. Homme 120 plus. Mazava izany a. Homme 120 plus. Homme 120 plus. Veloma e! Homme 120 plus a. Détecteur de mouvement. Vaovao be! Baliaka Homme 120 plus mandeha amin'ny herin'ny masoandro. Jiro ahantona efatra lehibe miampy jiro iray mirehitra rehefa mahatsikaritra fihetsehana. Mandeha amin'ny herin'ny masoandro ary afaka mahanana finday farak'izay haingana. Manomboka amin'ny 700 ariary monja isan'andro mandra-pafeninao ny vidiny manontolo. Mbaliaka, mamiratra ny hoaviko. Hitanao teo, torak'e, natolotr'i Nirimage.